Ny porofo aloha dia matoa tafaverina dia mbola nilain'ny vahoaka. Izany hoe talohan'ny efa-taona lasa teo dia teo amin'ny toerana ary niasa talohan'izay dia nahavita ny zavatra betsaka izay nilain'ny vahoaka. Vita avokoa ary nandroso tsara ny commune. Fa tsy nitohy izay fandrosoan'ny commune izay, tsy nitohy dia izay ny lany vahoaka any. Dia rehefa tonga aho izany an, dia handamina, izany hoe hamerina amin'ny laoniny ireo fotodrafitrasa izay mety simba rehetrarehetra, satria maro ny fotodrafitrasa simba. Taraina ny vahoaka, ao ny lalan-kely, ao ny paompy, ao ny jiro, raha tsy hilaza izany hoe antsasaky ny ampoule izao maty daholo, ao ny amin'ny fambolena, ao ny any amin'ny fampianarana, tsy misy ny fanampiana ny extension ireny sekoly ireny na ny fikojakojana na ny dabilio no anatiny manampy ny sekolim-panjakana. Izany rehetra rehetra izany dia milamin'ny vahoaka daholo satria hitan'ny vahoaka fa nataoko izany dia tian'ny vahoaka ho averiko. Dia tsy andalin'izany koa ny fandriampahalemana. Matanjaka kokoa ny tazomako ny fandriampahalemana taloha dia somary lasa godragodra izy tao ho ao dia izay koa ny tadiavan'ny vahoaka. Hoe mila alamina tsara ny fandriampahalemana. Eo koa ny fahasalaman'ny famoivoizana rehetrarehetra. Tomobile moa mitombo, ny olona moa mitombo, indraindray misy ny embouteillages sy ny etsetra, mpivarotra an-tsisin-dalana koa etsy ananona. Izany rehetrarehetra izany mila fandaminana ampahendrena daholo. Tena tetikasa dia atao dalle iny menatsiny manaraka ny fefiloha iny, atao tsara sady mendrika. Angalana autorisation amin'ny APIPA ary Amin'izay fotoana izay ilay dalle dia manamafy ny fefiloha, vao lasa tena manamafy ny fefiloha amin'izay fotoana izay ny dalle. Dia rehefa vita soamatsara izay dia afindra izy makeny Lalazana izy hoe ndeha nareo miala maketsy dia izay no heverintsika fa milamina. Fa raha tsy izany an, raha vao tsy manao an'izay tsika tsy vitantsika izay, Alanao izy dia lasa ianao dia verenany ihany. Na izany na tsy izany aza anefany dia tsy nisy mihitsy nanome autorisation azy efa mandeha ny didim-pitondrana fa tsy azo atao ny mivarotra amin'ity sisin-dalana ity fa zay moa le fahantrana sy tsy fisiana anie le vary amin'ny kapoaka sy ny etsetra eo amin'le maha olombelona dia zay no mahatonga azy misisika manao ny zavatra fa ny solution vahaolana maharitra no tediavina dia ny fanaovana an'izay le tsena zay.